Faly magnano mbalasa antsika jiaby izay mpagnaraka sy tapaka ny fandaharagna Ça se dit bien dit na ao amin'ny page Ça se dit bien dit zegny na amin'ny groupe Ino Vaovao izay hitantsika tamin'ny publication izay natao tamin'ny farany teo sy mahaveny izay mpanakanto izay tiantsika avy amin'ny faritry Sava igny nahavita hivahiny tao amintsika ato dia maro fagnontaniagna izay napetraka antsika jiaby agny amin'ny page agny. Faly miarahaba an'i Sy Mahaveny nagneky ny vahiny ato amin'ny fandaharagna. Ya, miarahaba anao namagna Médard, dia miarahaba antsika jiaby mpagnaraka ny fandaharagna Ça se dit bien dit. Tsy mahaveny mahay raha tianao, mahay raha tiantsika. Hum maromaro fanontaniana izay napetraka ny mpankafy anao tao fa ny voalohany tiandreo fantatra hoe azovy marigny rahalahy sy mahaveny zegny azovy ny tegna agnarany olo avy aiza zegny tian'olo jiaby ao fantatra agnatin'ny fandaharantsika. Ia, sy mahaveny tegna agnarana anao rô lavalava e, efa volaniko fô ndraiky zegny. Rasolofozatovo Jaofera Gladel, zegny izy, Jaofera Gladel. Zegny agnarana Smaven avy agny amin'ny faritry Sava, Sambava moa zegny plus précisément, de zegny mpanakanto malagasy. Hatreto manakory, mbola magnano resaka fianarana sa sa tonga efa tafagnatin'ny tontolo mozika ny ataonao amizao? Amizao malôha fa la musique fô, fa la musique fô ny tegna Centre. Fa i nisy parcours nataonao hoe universitaire sa mankakory sa hoe vita lycée de najanona nahazo bac sa nakory? Tagny amin'ny lycée fô zegny zahay de rk tamin'ny bac tao kôfa kôfa tsy nahomby. Sady resin'ny lamoziky zegny le fianaragna e, resy tegna resy de lamoziky ny domine, dominant zegny de lamoziky fô notohizagna jusqu'amizao. Eh misy manontany hoe zanaka Polos zegny enao? Tsy haiko Polos zegny e, fa zay fantatra apetraka an'olo. Zanaka Polos, agny Sambava agny malazalaza amy tanàgna agny olo zegny fô zanaka Polos mihitsy za, ho an'le mahay izy chorale agny amin'ny katôlika na zany katraketrika misy olo mahay ya zanany, tegna zanany sy mahaveny mahay raha tianao mahay raha tiantsika. Misy manontany hoe miara-miasa amin'ny français privé le monde ve ianao? Mbola tsy manonona anarana hoy izy ilay olo tao. Ia. Igny manafina akà igny. Igny manafina ahy tamin'izay ta France tagny hoe izy mi-pousse zahay fao publicité jiaby izy magnampy, zahay koa moa eo, de azo lazaina miara-miasa zegny zahay satria mpinamagna ary mbola tsy ato ato no i Hisarika tsy ho mpinamagna zegny. Ia, magnano zegny. Hatreto zegny, manakory fahitanao succès nao par rapport ny artiste izay mitovitovy taogno aminareo amizao fotoagna zao ty? Izy moa sarotro hoe kay hagnano vantara be karakory ndraiky fa aminahy manokagna le hoe hitako un peu plus avancé hely satria Za moa zegny tsy tsy mankahely tegna ndraiky fa za zegny mbola hely surtout zegny zaza ah mbô fa antegna boka mpanakanto mbô fa dinidinihinao hoe raha iana ry firy taogno raha iana ry firy taogno zinao de ke izy koa amy taognonay moa zegny hitako isaoragna Zagnahary fa na za tsy magnampo hoe lazanà zegny mba le succès efa ho tônga amin'ny place misy za ke amy taogno misy za, ya. Hatreto tsy mahaveny mbola tsy mitondra musicien misy antony manokana ve sa sa mieritreritry ato ato mba hitondra musicien koa? Ia, antsika akeo mbola. Hatreto mbola hitanao anao mbola tsy mitondra musicien complet, misy antony manokana ve ary efa mieritreritry hitondra zay musicien zay ve ato ato sa karakory? Antsika io moa zegny Antananarivo, zegny moa le question-nao, Antananarivo antsika ke Normal, logique be izy koa ohatra mbola tsy tsy regnin'olo aty, tsy hitan'olo aty sy mahaveny mitondra musicien fa agny am faritry Sava tam saison teo malôha ataontsika exemple efa nitondra musicien zahay mihodigna ambanivohon'ny faritry Sava jiaby igny ary efa misy musicien agny am faritry Sava miambigny saison fô zare ke miambigny fahaviako agny fô efa misy musicien fa aty fô zay noho le antegna mbola hely mbola tsy matanjaka be matondra musicien jiaby Raha ohatra ka mandeha amle ville lavitry be igny zegny mbola tsy matondra musicien sy maven zegny fogna zegny ny antony resaka depense sy resaka experience koa de tsisy raha ohatra hoe mahameko loatra fa ho avy ndraiky plus tard amy taogno ho avy efa misy musicien magnerigna any Madagasikara jiaby izy mitety Madagasikara jiaby. Efa manan-janaka manao hatreto? Ah mbola tsisy e. Vadiana? Misimisy hely. Misimisy hely maromaro zay misimisy. Hila misimisy fa misy Le mamofompofo vadiana sa zegny sa vadiana mifofofofo zegny misimisy akagny agny amin'ny Akagny. Sambava agny. Sambava tsy ndesina aty. Zegny zegny le misimisy hely noho izy mbola tsy tegna vady be. De agny am faritry Sambava izy, karazana fiancé moa zegny izy agny. Ah ie. Karaha zegny. Bon, taiza zegny tegna nahitan'i Somaveny ilay talenta zay nanagnanao nandesinao nasiany hira? Chorale ve taloha sa sa karakory sa nagnarakaraky manafo io sa sa nagnandrakandragna ny hira de tamagna? Ah, izy moa zegny tegna tegna izy nahitagna le talenta ho anao. Izy talentanahy io moa zegny azo lazaigny tsy hita izy fa tegna fa tao. Satria izy volagniko take igny Polos zegny chorale olo zegny. Chorale fa ela ary fa avy nihirahira évangélique tsy haiko hagnano groupe mihitsy. Tsy haiko hihira. De mama koa zegny chorale agny amin'ny FJKM koa de samy chef de chœur mihitsy zare roa agnatin'izegny chorale zegny. De sy mahaveno fa avy nisy fotoagna nagnanognano chorale hely. De amy sekoly ahady koa zegny mihira. Gala évangélique mandray anjara, journée des écoles magnano. De teo amizay tamy farany namagna ndraiky nampirisika hoe hiditra amle monde de la musique zao tontolo zao satria regny raha jiaby regninao ndraiky presque raha évangélique rery. De tafara namagna nampirisika ah atsika hihira atsika de lasa tsy nampoiziny mihitsy tamizay satria mbola nianatra de commence la musique zegny nampaditriditra antegna voalohany jusqu'amizao ditry niova asa zegny le raha. Ary anao satria évangélique hitanao fa nahatonga anao nahita zegny ny talent zay tao agnatinao. Ke mieritreritra mba hagnano évangélique ve ndre andro sa manakôry? Ya, mazava ho azy mbola hagnano mihitsy. Mbola hagnano? Mbola hagnano, ouh, mbola hagnano fa fahasoavagna anazy zegny nahatonga antsika ake karaha ty, nahatonga za karaha ty tegna tsapako mihitsy zegny le raha fa misy raha, misy olo mihitsy anie gaga amle hoe ah zala, misy olo mivôla ah nalaky nalaza, nalaky kaiky raha io, fahasoavan'Andriamanitra anjara koa moa zegny izy, tegna isaoragna izy fa izy nagnampy be tagnatin'ny fotoagna zegny nagname ny talenta sy ny tariny jiaby. Iza manolotra hiranao anao tompony sa samy misy manome? Za tompony magnano azy, mikofokofoko azy akao, tsy mahavy an'i mahay raha tianao mahay raha tiantsika fô magnano azy. Kô olo hafa mety tsy hahay raha tianao. Misy magnontany hoe ino ma dikan'ny BC Smart ty, misy magnontany ino zany raha ino BC ino ino tiany ho fantatra. BC, BC Barbe Côtier, io moa zany clan tagny amin'ny faritry tamy côte côtier, côte côte ny Sambava tagny, de Barbeau Côtier i clan nampiakatra za voalohany ary igny nahaizan'olo za tagny faritra Sava voalohany, mbola tsy mahaveny za fa azo lazaigny fa haihain'olo madinidinika ah Barbeau Côtier, Barbeau, de zegny moa le Barbeau Côtier fa le Smart ndraiky Smaven, mahay, raha tianao. Le S zegny Smaven, le Ma, mahay, le R, raha, le T, tianao zegny hoe Smaven, smart zegny le Smaven mahay raha tianao zegny nagnafezantsika izy karaha mba hoe ah smart, ah intelligent raha olo io. Misy miteny hoe misy tohizagna amin'ny Chris Brown ianao ah quelque part hoe tegna mba hitahitanao ve zegny agny fa tsy kato zegny ianao. Ho an'ilay olo jiaby nivôlagna zegny mahazo taper ndre. Sérieux. Mahazo taper. Za ndraiky mbola hely ndraiky za fa nataon'olo zegny fa chaque fois olo magnano zegny aminahy tsy maintsy ameko taper. Anao ty ameko taper anao. Sérieux. Za ila olo igny ka tiako i olo igny. I olo igny tiako avy ka izy zegny torotro za. Mbola tsy azoko onona za torotro azy izy fa tiako. Teteka amizay ha za matorotro olo tiako igny. De nagnano karakaraha zegny. Mba azoko onona izy, azoazoko onona hely fa isaorana am'le olo mahazo onona azy akagny ka fa tsara maso anao. Misy magnontany Xiao Zak zegny nitondra angamba zay karakory réaction anao Gladel en tant que enao ataon'olo mangalatahaka ny mpanakanto hafa zay tsy tonoko eto ny agnaran'ny mpanakanto zay heveriny fa mety alainao tahaka zany. Ah, tegna tsara izy mba nitonokono interview fôtony na lasa tsy haiko manko olo alaiko tahaka satria za za magnano hira aby tsary tsary ka hoe nandiniky raha ndray andro ary na ndray andro satria izy matetiky maromaro mpanakanto mahatsapa zegny hoe anao magnano hira ke igny efa hira vita misy raha torotorotra azy ah torotorotra ray andro torotorotra ray andro na thème fô zegny surtout amitsika gasy matetiky maro thème mitovy e fa ny rythme ndraiky jusqu'à aketo malôha karaha hitako mbola vitsivitsy ary efa après mafana igny vao maika igny vao maika nampanary olo nagnano le rythme karaha igny le mafana igny satria agnisan'ny hira tegna niakatra be ary jusqu'à agny amin'ny YouTube zao izy efa 2 millions de vues de isaorana antsika jiaby mpankafy magnaraka azy ao fa agny amin'ny sanganasa malagasy zegny mbola tegna sasatra be karaha zegny. Ya. Anao ve mieritreritra hagnano rythme hafa ankoatran'izay efa mahazatra anao io? Ary ino rythme tegna magnavagna anao hitanao? Voalohany le magnavagna karazana zokizoky e, ohatry antom-pisiako naboakako farany ty, ndraiky karakaraiko nanako raha tsary nohaniko taloka regny. De mafana le karaha mafana io, karakaraha igny fa za fa nagnano sega, za fa nagnano slow, fa maromaro ny rythme natao fa ny magnavanana zegny ny zouk zouk karakaraha dance dancehall tropical house regny zegny e, tropical house regny de le pardon, zay zany rehetra fô zany, de le mafana igny, le karakaraha mafana igny. Manetrietria raha samy artiste zay efa ngeza lahy ve no ato ato hoe na featuring zegny na ino, manetrietria za fa sa hoe aleo ataoko za tompony fosy ty de zay pointre hany agny. Za boka zegny letry za hira nampalaza za malôha isaorako fa hirana manokana, miakatra za fa tsy hira niarahana tamin'olo na hira de jusqu'à zao le featuring misy, misy ny collaboration satria efa nisy koa fiarahana miasa tamin'ny Bawara regny, Bawara zay artiste fanta-daza tagny alohadoaka tagny, tsy midika izy zao tsy fanta-daza fa izy edy zegny Bawara, de misy ya de misy koa ny collaboration agny miaraka amy Jeffro zay mbola tsy niboaka fa hiboaka ato ho ato, Jeffro Color de mety ho hisy fiaraha-miasa amin'ny artiste ngezangeza fa satria agnatin'ny samy mpanakanto mbô tsisy ke hoe za tsy hagnano featuring zay, tsy zegny ndraiky fa tsy de mameky be le resaka featuring ohatra hoe amy Smaven manokana zegny tsy featuring fa aleoko zegny manohy amle lalana nimboako igny fa hoe za manokana zegny mba tiako le herin-tsaigninahy sy le ambom-ponahy zegny no entiko miady malôha de raha ohatra ka misy olo mahita mahasanganasa anahy ka hoe mangataka featuring za ndraiky tsy de sarotiny resaka igny fa tsy de maikimaiky resaka featuring ndraiky za. Iza mba artiste gasy mba ankafizinao hatreto? Ya, hatreto letry za mbola hely, Marion zegny nankafiziko. Zao koa mankafy Dady Love za, mankafy maro za, kaofa tsara zegny ankafiziko e, kaofa tsara lalan'ny sofininaha ankafiziko fa Marion tegna petaka tamily mihitsy Marion, hatramin'ny mbola hely mihitsy ndraiky tsy mahandro loatra hiran'i Marion zegny fa za ko izy tato ato nagnano kilalaka mihitsy, mbola tiako fa ndraiky kilalaka anazy fa tsy nagnano iny tsara be nitiavako azy fa izy ndraiky tiako fô. Efa mieritreritra hipetraka Antananarivo ve anao zao ty sa hoe misy atao hely fo eto de eto hely fa ça va fo ny tegna eritreretinao hipetrahana? Manomboka tato ho ato tselatsela de mieritreritra ny hipetraka Antananarivo eto zahay satria tato ho ato nainaro ohatra hoe télé mba invité ary anao avy Sambava any andeha aty a, mi-rater occasion manko anao mbô invité-na, ohatra hoe invité-na andre zao nefa honneur be andre mahay raha tianay mahay raha tiantsika jiaby de hipetraka Antananarivo satria eto moa zegny centre ary efa maro efa ela be anao mba mankany Antananarivo sy Pavin ho anao le nangataka zegny aminah hipetraka eto eky za e arahako raha volagninao igny ataoko zegny hipetraka eto sy Maven fa na de zay ndraiky andalondalo matetitetika agny amy Sambava fô satria efa regniregninao moa raha Sambava agny misy fofon-draha akagny de magnanjegny. Misy le tsy haiko magnontany amin'ny MP agny hoe eh manakory ma genre magnangy tiany izy io izy tsy saky ny atao eto eo tsy hitanay izy nefa misy sipa fa anontaniany fô. Aiza lay ya zaha mila malandy. Mila malandy? Za mila za malandy j'ai un faible pour la blanche zegny pour les blanches. De le viavy Ino igny? Bombe? Forme anao fa milamy izy le hira zay jery koa mbola tsara andilagna anazy gitara magnanjagnanjaigny le viavy la blanche misimisy forme gabarit regny igny tegna malemy e. Astuce hely zany hoe mba torohevitra atoronao reo tanora zandry zay eritreritry hiakatra koa amy sehatran'ny muzika ato ato satria nareo mba fahita efa manomboka miakatra de misy tsony mba lava afara ao ino mba ny hitanao hoe mba secret kely mba ahafahanao mba atolotra regny. Ya, ninahy moa zegny tsotra fô aminaha izy koa ohatra anao tia lamoziky anao koa vognona hoe andeha hagnano asa amle raha ke eritreritry tegna hisondrotro andaligny ankafiza le raha de ataova amy fô le raha tsaboigny de aza mitalitaliky vavan'olo fa kô vavan'olo zegny tarignesako za ke tsy tonga teto za fa maro be le mpagnakegna le olo mpifosafosa agny fa regny azahoagna de le mba magnanaova raha mampiavaka anao de managna personnalité fa aza mangalataka nin'olo ary ohatry zay zegny moa tsy haiko zegny fa karaha fa nataon'olo nangalataka nin'olo zegny aza magnaraka zahay e. Azo magnaraka zay fa ya managna personnalité de mafisa tsara be le raha atao, aza aza miteniteny foagna, aza tsy ataotao fogna, ah alefa agny, alaligna tsara be de le izy efa azonao, mila tianao le raha vao aboakanao, tsy raha anao na anao tompony tsy tia azy ke Olo tia. Ity zegny ao tsy de tiako tsara be fa izy ty ndraiky mety ho tian'olo fa aboahy fô izy. Tsy atao magnanjay fa ataova le mahafapo anao de ho afapo koa olo aby regny, karaha zegny. Programme sy maventy ato ato ary manakory aza hoe zany misy raha ato ato. Ato ato moa zegny vao natao publication omaly fa agny am faritry Sava atsika amin'ny fin d'avril de ao am palais des sports Mahamasina atsika dans deux semaines amin'ny 14 ry misy coupe du président zay akao. De akao atsika am palais de sport akao miaraka am Totorebika sady misy match basket akao le 14 avril ho avy io de agny am fin d'avril 28, 29, 30 avril agny agny amina Antalaha Vohemar Andapa agny atsika de miditra ny mois de mai Ampanifiagna de miditra koa ny mois de mai agny La Réunion tsika festival des îles de l'océan Indien miaraka am mpanakanto gasy maromaro efatra zay mpanakanto gasy amle festival zegny de koa amin'ny mois de juin agny de ho avy moa saison agny aminay de ho avy agny zay amin'ny ambanimbany volana re jiaby agny ho avy agny zay miaraka musicien grand complet tsy agnaty clé USB fa tegna avec le grand complet, le grand complet, ya. Afitra sy maveno ary ho an'ny mpankafy anao na ny tsy mpankafy anao magnaraka ny fandaharantsika. Ho an'le mbola tsy mpankafy maloha volaniko voalohany satria andre nandeha intagniny le intagniny mavesatra magnenta mavesatra antsika jiaby mba hitandregny na 2 minutes fô ny sanganasa sy mavene ya zay mbola azo lazaigny mbola tsara nitarignesantsika satria maloha matoa mbola tsy mpankafy zegny satria za azoko antoka fa mitandregny mbô haiko fa le raha tianao zalahy e, za mahay raha tianao mba tarignesa magnentana anao mba hankafy mba hidécouvrir sy mavene agny amin'ny YouTube na agny amin'ny Facebook amy page officielle sy mavene officiel na sy mavene BC Smart izy le tsy mahay izy sy mavene BC Smart de ho anao le mpankafy mankafy izy hatramin'ny farany fa sy mavene mbola vognona hagnano raha tianao hagnano raha tiantsika jiaby mandrakariva. Isaorantsika sy mavene eky ny fandaharana tato amin'ny Ça se dit bien dit, mampanantegna anao izahay fa amin'ny herinandro toy izao koa tsika hitondra mpanakanto hafa izay mahay raha tianao io koa. Veloma antsika jiaby.